Za zegny mba tiako te hahalala bebe kokoa amin'ny aty ala misy za eto e. Za lasa tena nanendry za, za tsy nitendren'olo fa za fa nanendry za, za za hagnano police-nala e ka mety. Eo Joselin fa mety hoy izy, eh pare za. Za amizay ireo nandeha tagnaty ala ka za fa nandeha, za navy tagny, narinary tany nomboanay, hitahita marigny le raha, maro raha roboka. Ohatry ty misy tevy eh, ninjôvy izy ty, sasany misy tsy tafanonko. Igny aminjay ndraiky raha nidirako, zaho za ka tsy raha le tsy haiko za fa ka le haiko tsy maintsy regninareo fa ny agnarana za. Maro mikisasy za fa za zegny za tsy mi afa zegny raha volagniko amindreo maro za olo mankalefaka za ino raha nanaovana police nala. Izegny raha hitako vaovao le aty ala tsy be roboka tafara tato. Ny solution avy amina aminy ndrafekogna aty fa maro ino regny le olo aby amin'ny le efa tafiditra agnaty ala igny alagna ireo tsy azo apetraka agny na araiky. Misy olo fa misy magnano tragno agnaty ala. Misy misy tany mety indramam-bola agnanaovagna velon-tegna manokagna. Mandeha amin'ny Otivandrafekogny mangala vola magnano velon-tegna manokagna, magnabiagna varotra ô, magnano ino ty, miasa lavany e.